Tombontsoan'ny besinimaro ny fotodrafitrasa izay atao ao anatin'io Nosy Sakatia io, hoy ireto mponina avy any Anosibe Sakatia. Nisaotra ny filoham-pirenena izy ireo noho ny ezaka efa nataony momba ny fijerena ny tetikasam-pampandrosoana toy izao. Eto moa zahay vahoakan'i Nosy Be sy ny Sakatia satria Sakatia ça veut dire Nosy Be dia mandefa hafatra sy message aminao filoham-pirenena izay hajainy Andry Nirina Rajoelina. Hitanay ary azonay honina ny efa nataonao raha taminà filoham-pirenena anao ka hatratany hatramizao dia io moa zegny tanambe tsy elan'ny tramontsefa olo maro tsy elany ny sabotage zegny tsy ataontsika hakivy fa ny fisaoragna lehibe moa zegny efa amegnanao sahady manoloagna ny lefa nataonao sy ny vitanao ireny maro ny zavatra ataon'ny sasany zay tsy mitsinjo ny tombotsoany be sy ny maro fa raha tsy tombotsoana ny manokana ke eto zegny zahay dia mangataka aminao Monsieur le Président fa tsy ho ataontsika sakana no hampandeha io fotodrafitrasa izay ho atao ao Ampasindava io fa tombotsoan'ny besinimaro izy io. Manaiky korontana ny tena mponina ao Asakaty. Ny tsy fahampian'ny fotodrafitrasa lehibe ho an'ny fizahantany no tena olana ho anay, hoy ireto mponina ao Asakaty ireto. Vahoaka Nosy Be ary anisan'ny vahoaka Sakatia koa. Izy koa ara-tantara Nosy Be zegny, zaho zegny, zahay mbo anisan'ny nahazo zegny. Fa eto moa ny tenako magnano koragna tsotra amin'ny ologno zay zatra magnano helo-tsaho na hoe mi-contre tombotsoan'ny vahoaka. Mba mivoleza tompoko le magnano zavatra karaha regny fa mikasiky raha ny Sakatia zegny, ato misy ray aman-dreny, eto misy assistant ary ny tena koa vahoakan'i Nosy Be. Ary tsy vahiny koa mazanatany fa indro kely izy ny mpandrafitry ny olagna eto tompoko dia tsy fampiany fotodrafitrasa fa enga ny olagna ny lalan-dririniny magnely tsara mba mivoleza fa dia hiarahagna izy ity tsy dôngo efa tompoko antsika jiaby izy ity ho an'ny zanakatsika taranakatsika zafintsika so. Sy manohana izay mpamatsy vola vonona hitondra fampandrosoana ho an'i Nosy Be izahay, hoy hatrany kosa ny solontenan'ny mponina hafa. Izahay moa dia mankasitraka sady misaotra ny fampandrosoagna izay atao aty amin'ny faritry misy izahay. Raha toa ka misy olona mahavita hanao zavatra ho fotodrafitrasa hampandrosoana ny faritry misy indrindra izay aty amin'ny faritry Nosy Be, izahay dia misaotra sy mankasitraka izany. Fa raha toa ka misy olona, vondron'olona vitsivitsy Mitady hanakorontana, hisakana izay fampandrosoana ny tanàna izay, izay kosa dia mi-contre sy manohitry izay olona vitsivitsy izany. Ndao antsika mba ho tombotsoan'ny besinimaro no katsahantsika fa tsy tombotsoa n'olom-bitsy. Kokoa ny hisiana infrastructure na fotodrafitrasa goavana eto Nosy Be mba hisintona kokoa ny mpizahantany. Par rapport amin'ilay objectif napetraka fanjakana hoe un million de tourisme, un million de touristes d'ici 2028, hitantsika hoe efa misy infrastructure eto Anosibe fa saingy hoe raha hanakitra zegny objectif zegny tsy maintsy mila infrastructure vaovao ary maventy. Hoe raha hanakitra io un million io tsy maintsy ilaintsika zegny fotodrafitrasa maventy eto Anosibe. Anisan'izegny zegny hoe le projet zegny agny Asakatia. Fantatsika hoe efa ela zegny ny projet io fa saingy hoe zao hoe izy angambany hoe hanomboka amizay ko hoe hagnano le infrastructure io, hanakitra le projet ny un million de touristes d'ici 2028 io. Izay ny fanelezana tsaho, hoy ireto solontenan'ny vahoakan'i Sakatia ireto, satria izahay tena mponina eto no mahafantatra fa efa hatry ny mpitondra nifandimby no nisy io réserve foncière touristique io ka tonga izao ny fotoana tokony hampiasana izany. Anao manokatra téléphone zany io fogna koragna mandeha makasiky Sakatia ty Sakatia. Misy tany 17 hectares hatra tamin'ny andron'i Ratsiraka, Ratsiraka mihitsy nilaza fa misy tany 17 hectares ty reservegny ho an'ny projet-mpanjakagna amin'ny hamaregny agny. Dia io tany 17 hectares io moa nalazaigny hoe natao hoe tanim-panjakagna voatokana handeha agnanaovagna projet-n'ny fanjakagna. Dia tato afara moa zany le ologno noho le olo mipetraka ao zegny nangataka hoe hitsabotsabo raha aminazy io dia araka ny fepetranay magnarô ny koragna azoko, aza miasagna raha fantatra, aza magnano raha fantatra fô fa leraka ny fanjakagna avy hangala izy io dia miala antsika, zegny zegny ny fagnarahagna fa ny zavatra misy amizao zany le olo amizay tonga le fotoagnany le projet nahita le mpamatsy vôla hagnano le projet, za manokagna moa pour satria ino ho an'i Nosy Be manontolo zegny le raha. ary indrindra ho an'ny vahoakan'ny Sakatia voalohany mahazo tombotsoa raha ohatra izy vita eo. Aoka zegny le raha hay malôha ny volagniny raha ohatra hivôlagna fa tsy le raha tsy hainao aloha ndraiky vodiny aelinao agnatin'ny Facebook, aelinao amin'ny réseaux sociaux, mba raha hainao ahitanao porofo zegny ny aely. Raha ohatra koa misy raha tsy azoazo mba mifagnatôgna magnatogno mpitondra fanjakagna karakôry ma raha karaha zegny tsy mahadiso antsika vahoaka, zay tsy mampigadra zegny donc hafatra anahy fa tsy tsara le mifagnely tsaho finalement le raha avy eo tsy marigny izy tsy hitanao milefa, izy tsisy raha volagniny mangigny mangala coin ary. Aminahy manokagna zegny ny tokony atao koa misy raha tsy azo mifagnatogno magnontany manakôry moa raha karaha zao, igny zegny ny afa.